La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny Lavage Keri ho finaritra ny tontolo andronao. Ara finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalam-baovao. Safidy tsara indrindra. pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres. Je te choisis Tilcor. Tilcor. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny amitra amin'ny talata ho avy izao indray ny famohanana ny valin'ilay requête napetraka teny amin'ny Conseil d'État. Tsy mampiembotra ny daty farany, tokony hametrahany filoham-pirenena fametra-pialana izany raha nambaran'ny mpahay-lalàna. Afaka roa andro ny fotoana voafaritra hametra-pialan'ny filoham-pirenena Amperinasa ka handraisan'ny filohan'ny Anteny Mirandoholany fahefana. Na izany aza adino tanteraka ny sosialy mahoaka, variana amin'ny kajikajy politika sy ny fitazomana seza ny mpitondra. Nosokafana tamin'ity androany ity ny fandrafetana ny tatitra momba ny fikajiana ny zavaboary ara-biolojika eto amintsika izay nandraisan'ireo mpisehatra maro anjara. Nandray ny delegaziona Camerounais ihany koa ny ministeran'ny tontolo iainana, fionana izay mifantoka tanteraka amin'ny fifanakalozana traikefa mahakasika ny angovo natoraly. Tahaka ny mahazatra ao anatin'ny fampalalam-baovao asa miavaka indray ny entina aminao amin'ity androany ity dia ny fanamboarana ireny elo lehibe izay hita eny an-tsena rehetra eny. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Japon, olona ampolony namony ainy ary maheno ny 700 ireo naratra izay nivokatry ny fandalovan'ny typhon Jeudi tany an-toerana omaly. Na didin'ireo ary arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tomboko avy manasanao indray anaraka ny vaovaon-kolo TV amin'ny ity alina ity. Ny anombotsika ny vaovao aza dia niembotra. Tamin'ny talata ho avy izao indray ny famoahana ny valin'ny ilay requête izay napetraka teny amin'ny Conseil d'État. Tsy mampiembotra ny daty farany, tokony hametrahany filoham-pirenena fametra-pialana izany raha nambaran'ny mpahay-lalàna. Fanadadiny miantarandriana. Fiamorana faharoa. Raha toka androany no nambarany teo anivony filan-kevi-panjakany voan'ny valin'ny fitorohana na requête napetraka Andriamatoa Tabera Andriamanatsoa sy Andriamatoa Laiseheny Maxime. Fantatra androany araka ity soratra ivelan'ny fitsarana tamin'ity fa emotra amin'ny talata ho avy izao indray ny fivoahan'izay. Samy manana ny heviny ankilany ireo tonga tetỳ an-toerana androany manoloana ity raharaha ity. Raha tsika mahita io fa naembotra le famoahana ny didy. Dia ho anay manokana izay mahita fa ny fangatamo zany araka ny resaka nandeha teo dia ny hoe tsy tokony hametra-pialana hono ny filoham-pirenena satria mbola misy fitoriana io fa izahay mahita hoe izany dia tsy tokony hanakana ny fametra-pialan'ny filoha satria izy efa nekena ary lany ho isan'ny candidat dia miandry ny fametra-pialana zahay amin'ny afaka 48 heures. Raha fezina zany diso adresy mihitsy zany Andriamatoa Tabera nametraka amin'ny fitondrana raha ny tokony hoe zany tokony raha fahitanay azy zany tokony tany amin'ny ACC izy dia nakarananao an'ilay izy fa tsy taty amin'ny fitsarana taty. Afaka misy amakarandray satria misy intérêt fouragire izy satria candidat efa nekeny fanjakana andray anjara amin'ilay fifidianana donc afaka voaray afaka tokony any amin'ny ACC tsara izy manao satria ny Conseil d'État fahalalako azy tsy mety tiavana tsara amin'ity. Saingy fitsarana ny tokony teny farany.
mazava ihany koa araky ny avi laharana fa enina navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrena ny maraina io mikasika ny didim-panjakana manoloana ny fampiatsoana ny mpifidy amin'ny fifidianana fa tsy anjara andraikitry ny eo any filakevim-pitantanana no misahana ny fangatana fanafoanana ny fampiatsoana izany. Raha mahakasika indray zany ny avi izay navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrena androany izay taorian'ny fangatana moa zany nataon'ny Premier ministre dia mazava milaza izy fa voalohany aloha ilay didim-panjakana mampiantso ny fifidianana zany dia afaka lazaina hoe acte de gouvernement izany hoe misy an'ilay hoe immunité juridictionnelle tsy azo tsaraina iny anivon'ny fitsarana ambaratonga rehetra zany iny didim-panjakana iny. Ny faharoa manarakaraka an'izay dia satria zany heverina ho toy ny hoe fanomboana sahady ny fikarakarana pitsopitsony rehetra fifidianana ilay didim-panjakana zany dia milaza zany ny amin'ny constitution de lalam-panorenantsika fa tokony compétence ny fitsarana momba ny lalam-panorena izay zavatra satria efa tafiditra zany amin'ny ady mahakasika ny fifidianana. Lalam-panorenantsika moa zany dia mazava hoe ny didy avoakan'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana na ny avi avoakan'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana dia tokony hajain'ireo ambaratonga anisany samy ambaratonga rehetra zany dikan'izay zany na ny fitsarana tampo momba ny ady amin'ny fanjakana zany dia tokony mananja izay didy sy fepetra avoakan'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana dikan'izay zany tokony zany ilaza fa tsy mahefa ny ao amin'ny conseil d'état zany manoloana ny fangatahana. Hatreto aloha tsy misy fiatraikany amin'ny fizotry ny fikarakarana ny fifidianana sy ny didim-panjakana amin'izany izany indreo kadiny. Fanazana izany satria tsy nisy fampiantona zany ilay didim-panjakana dia hatreto aloha zany dia mbola voatazona foana ilay daty izay tokony hanaovana ny fifidianana na premier tour na ny fihodinana faharoa. Dikan'izay zany tsy mihemotra ihany koa ny daty tokony hametrahany filoham-pirenena ny fametraham-pialana. Andrasan'ny vahoaka malagasy araka izany fametraha-pialan'ny filoham-pirenena izay voatazona fa tokony ametraka izany hatramin'ny fahavalon'ny volana septambra izao. Endrasany ihany koa ny toy ny tiraraha fangatana fanafoanana ny fampiatsoany dia raha toa ka naraka ny voalazan'ny lalam-pandrenana ny eo anivon'ny filakevim-panjakana. Manoloana izay ireo kety izay hatrany dia naneho ny heviny ihany koa ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta. Malalaka ny fanehoan-kevitra manoloana ny raharaham-pirenena hoy izy. Na izany azy efa voafaritra mialoha ny tety andro irosona amin'ny fifidianana ka tsy hiova amin'izay isika. Fanampanazavana. Ary ataoko fa ao anatin'ny firenena mandala ny demokrasia malalaka fanehoan-kevitra. Ary ataoko fa zava-dehibe tokoa ny fahafahan'ireny candidat ireny manome ny heviny mahakasika ny raharaham-pirenena. Fa izay kosa tsy midika fa izay zavatra voalaza na ho resahany rehetrarehetra ireny dia marina daholo na mitombina daholo. Fa ny tiako lazaina amintsika fotsiny hoe miroso atsika amin'ny fanomanana ny fifidianana tatsika mitety andro rehetrarehetra voaza hatramin'izao ny firariana avy amin'ny Premier ministre lehibe ny gouvernement dia ny fitoniana, ny filaminana, fandriampahalemana izay tsy maintsy ateventsika foana amin'ny anjara andraikitra maro isan-karazany izay raisina amin'izao fotoana izao mba ahafahantsika mametraka tokoa ny fomba fijery vaovao ary indrindra mba ahafahantsika mametraka ho an'ity firenena iombony antsika ity ny fahafahan'ny vahoaka malagasy ny olo-mpifidy indrindraindrindra ny fanajana azy mba izy irery ihany no isafidy anao ny safidiny ametrahana izay filoham-pirenena izay tiany ankamaroan'ny malagasy. Afaka roa andro ny fotoana voafaritra nametraha-pialan'ny filoham-pirenena amperinasa ka andraisan'ny filohan'ny anteny merandolona ny fahefana. Izany azy adiny tanteraka ny sosialim-bahoaka variana amin'ny kajikajy politika sy ny fitazomana sezany mpitondra Gaetan Andratsilava. Raha ny voalaza ny lalam-pandrenana ao amin'ny andiny fa-17 afaka roa andro izany hoe ny fahavalon'ny volana septambra ho avy izao no hiala eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena ankehitriny. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao anefa hita sy tsapa fa adiny tanteraka ny sosialim-bahoaka manjaka ny tsy fandriampahalemana manerana nosy mitaraina avokoa manoloana izany na ireo antanan-dehibe na ny amin'ny tontolo ambanivohitra fanafiana amin'ny tampiadina fanafian-dahalo
fakana ankeriny fandrodanana trano finenana sy fandravana fananana Veli Boiron sy Tsatokantsy. Tsy mbola misy vahaolana azo tsapaitanana manoloana izany ary vao maika mitombo ny fitarainana voaray. Tao anatin'ny 3 andro izay mifanohitra tanteraka amin'ny voalazan'ny mpitondra fa manao toy vakana ny fitokonana fotodrafitrasa ny zava-misy ainan'ny mponina amin'ny fahazahoana ny rano fisotro madio. Faritra maro eto Antananarivo renivohitra no mijaly rano ary mividy hatramin'ny 500 ariary ny iray bidon mponina vao afaka manokana ireo kapoaka azo androany. Tsy misy fampilazana meloa, tsy misy fialan-tsinina fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra, avy hatrany dia tapaka ny rano. Tsy ireo ihany anefa, eo ihany koa ny fisondrotry ny faktura aloha amin'ny jirama. Na tapaka na tsy tapaka ny rano, miakatra hatrany ny vola aloha amin'ny faran'ny volana. Miakatra ihany koa ny sarandalana, hany ka tsy misy tapa-dalana intsony amin'ny taksi be na dia ary iray aza. Ireo rehetra ireo no mahatonga ny mponina ilaza fa adinony mpitondra tanteraka ny sosialim-bahoaka amin'izao ankehitriny izao. Ny fitazomana seza sy ny kajikajy politika no mahamaika azy ireo. Ny arahany rehetra nahita ary nampahafantarina ny be sy ny maro ihany koa ny lokaloka nataony filoha ny amahana ny olana amin'ny délestage sy ny famahana ny olana eo amin'ny fiarahamonina. Hatreto anefa taorian'izay 5 taona latsaka nitondran'ny firenena izay vao maika ny anahantra ny vahoaka, ny tombo ny tsy fandriampahalemana, mandry tsy lavolony tsy iraray noho ny tsy fisiana ary very fanambola velona ny ankamaroan'ny malagasy. Fanontaniana mipetraka ny hoe izany ve ny filoha ilain'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana? Ny filoha ankehitriny izay miezaka ny hijanona eo amin'ny toerany ka mampanantena ny vahoaka fa hisy ny fiovana ny taona 2024. Iandry ny taona 2024 ve ireo olona maitrano, very omby sy fananana, namoy ny havana, tsy manana rano fisotro madio, miaina anatin'ny aizina sy ny maro hafa. Adidin'ny mpitondra no mamaha ireo olana ireo ary manana zo iaina am-pilaminana ho afaka miary ankalalahana ny olona tsirairay. Tafapetraka ao an-tsiranana ny komity mpanohana ny kandida larina fahatelo amby folo Andry Rajoelina. Isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, io no anaran'ny komity. Ireo antoko politika matanjaka ao anatin'ny Armadany manohana izany. Tsy misy kajikajy politika kosa ao anatin'izany raha ny fanazavana. Fanampanazavana. Ataonay amin'ny fomba mendrika, amin'ny firarahina, amin'ny fitiavana no hidirany entité politique hafa amin'ny fanohanana ny kandidatsika tsy iza fa Andriamatoa Andrinirina Rajoelina. Misokatra ny varavarana ka ny association rehetra hangaviana izay maniry hiditra amin'ny komité izay manana récépissé statut en règle dia afaka magnatona ao amin'ny sekretariat. Magnano izay koa ny antoko politika izay mbola tsy tafiditra dia afaka magnatona satria zavatra irana azy io dia magnantena ny fahavomonantsika jiaby. Valiny fanadadiana hafa indray ny entina aminao amin'ity androany ity izay niarahany Cultivé FM sy ny agence Capsule. Inona no tokony lahara-pahamehana ho an'ny kandida filoha am-pirenena? Ny hevitrireo olon-tsotra sy ny mpandinika ny fiainam-pirenena no entina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity. Fezora Valy. Inona no tokony ho lahara-pahamehana ho an'ny kandida ilatsaka hovidiana ho filoham-pirenena? Olom-pirenena miisa 700 teto an-drenivohitra no nametrahany ny agence Capsule sy ny Cultivé FM anio fanontaniana io nandritra ny faran'ny volana aogositra teo. 520 isanjaton'izy ireo no namaly fa niady amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny kolokolo ny tokony himasona eto amin'ny firenena. 370 isanjato ny lasa fa zava-dehibe ny famoronana asa, 2 isanjato kosa ny lasa fa lahara-pahamehana ny fanomezana sehatra ny fialamboly. Sehatra marary sy lampantsena eto amin'ny firenena ny tsy fandriampahalemana sy ny kolikoly raha ny fanazavan'ny mpisehatra nanaovana fanadiadiana. Tokony himasona ny kandida kosa raha ny fanazavana ny fanaparitahana ny vina ho tanterahana marina fa tsy famitahana tahaka ny efa nisy teo aloha. Ny kandida zany amiko dia tokony hanana fahamarinana eo amin'ny fampelezan-kevitra, ilaza ny tena programa marina sy matotra, dia manome toky ihany koa izy fa hanatanteraka an'io atsakany izay andafana fa tsy rehefa lany eo izy dia anovany programa satria izy miaraka manao alliance amina parti hafa na miaraka amina olom-baovao hafa. Dikan'izany dia tena ilaina amin'izay zany ny fifidianana io aloha ho atao mba hametrahana olona tena afaka manafona ny tsy fandriampahalemana io. Dia ny zavatra angatahana mihitsy ngamba amin'ireo kandida ireo kosa aloha dia izao anaiky izay valim-pifidianana io mba tsy sinitsy ny korotana manentana ihany koa ny eo amin'ny olona eo amin'ny fitondrana mba hanao zavatra marina, mba hanaraka tsara ny zavatra ara-dalàna.
tsy tokony isy ihany koa ny fisoparana na fanakorontanana ny zotra-pifidianana raha ny fanazavana fa indrindra tsy tokony hainga avy amin'ny kandida hovidiana izany. Milina mpitondra tena sahy mitena ny marina amin'izay ny vahoaka malagasy. Tsy le mitenjatra tsy ho vita tsony satria io foana no manahirana eto amin'ny firenena, nampisy elanelana entre ny mpitondra sy ny vahoaka hoentiny. Tsy tokony hoeny tsony le teny hoe mampiesona. Ka anjaran'ny vahoaka no mieritreritra hoe iza no mpanakorotana ao anatin'io kandida enina amby telopolo io. Iza le olona teo ministra fotsiny, ary iza le tena mieritreritra ny hoe mba ho lany izy ary mitondra viana hoentina hampandrosoana nyty firenena ty. Ady aza dino fa ny fifidianana no tompoko, tsy hoe akory vahaolana. Alohan'ny mahavahaolana anazy dia processus io. Atsika efa nanaiky fa anatina rafitra demokratika dia miaccepte an'izay. Vokam-panadihadiana mikasika io fanontaniana ny arahan'ny Cool TV FM sy ny agence capsule io no tanterina aminao anatin'ny fampahalalam-baovao rahampitso tahaka izao. Manoloana ny fanatanterana ny fifidianana amin'ity taona ity nanambara androaniny teo anivon'ny zandarmeriam-pirenena fa misy ny etsika mandritra ny iray volana izay ho ataon'izy ireo. Fanadina. Etsika goavana fampandrina fahalemana na opération de sécurisation de grande envergure antsoina hoe mandio no tosainy eo anivon'ny zandarmeriam-pirenena mandritra ny vanim-potoana ny fifidianana ho filoham-pirenena ho hatrena ny volana novambra izao. Araka nambaran'izy ireo, entina hiadiana amin'ireo mpandrisika na mpiray tendro antsoina hoe gros bonnet, ny alatrombo, trafika ambasy, famotsinana, blanchiment sy ny asan-jolay samihafa ity hetsika ity. Fa natao ohatran'izay zany dia ohatran'ny hoe nisy faritra vitsivitsy zay tena hita fanafana tany no nirotsahana. Fa amin'ity iray mandeha ity zany dia ahenika Madagasikara ray manontolo mihitsy zany ilay hetsika atao. Ary izy zany no atao dia mba ahafahantsika ahafahan'ny olona zany hanana fitoniana hiarika fitoniana izay mety ho fifidianana ao aoriana. Araka io nambary io mandalo ary aharitra eo amin'ny iray volana eo raha tsy misy ny fiovana ity hetsika ity. Raha ny hita ihany koa saika voasana sy voaresaka anatin'ireo olana tsy fandriam-pahalemana maro samihafa mitranga manerana ny nosy. Eo anatreny tranga tahaka izao midika hoe zany fa azo atao ihany ny mijery vahaolana manoloana ny asa tsy fandriam-pahalemana mirongatra manerana amin'ny Madagasikara. Iandrasana inona izay vao misy ny fanatotosan'izany. Sa misy indray ny famatsiana avy amin'ny mpiara-miombonantoka ankoatra ny fampitomboana ny teti-bola ho an'ny fiarovam-pirenena sy ny fitandronan'ny filaminana. Mazava manoloana io, ny tsy nanaovan'ny fitondrana HVM tareny Flou Radjaonarmampianina ho laharam-pahamehana izay lafy ny tsy fandriam-pahalemana izay. Etsakilany, andrasan'ny vahoaka malagasy ny vokatra atsapain-tanana amin'ny alalan'ity hetsika mandio ity. Manodidina izay fandriam-pahalemana izay hatrany dia dahalo roanjato lanona nafika ny tapitanàna ny Ambato-Fiandrana alina voaroba avokoa izay rehetra ny lalovany ary vehivavy nitondra voaka iray nidorana izy ireo tao an-tranony. Ialana tsiny mialoha fa mety isy sary anafotoana anatin'ity fanadidina manaraka ity Gaëtan Mandretsina. Mihamafy hatrany ny fanafihana amin'ny tapedina eto amintsika ankehitriny. Ny aliny talata, dahalo mihoatra ny roanjato lanona nafika tao an-tapitanàna ny Ambato-Fiandrana. Voaroba avokoa ny toerana rehetra no lalovan'izy ireo. Dia dahalo roanjato latsaka kely eo ngamba no miditra ny tanàna Ambato-Fiandrana. Tena miditra tanàna Plainville mihitsy ny fa hafa le amin'ny sisisiny fa tena Plainville. Dia namaky mangazay teny amin'ny Troisième. Dia nalainy to daholo ny ngamba tao hoe sarina tavoahangy sisa tavela tao. Entana iray manontolo lasany. Midina teny amin'ny avy eo izy avy miakatra avy any izy dia teo mbola midina andeha mandeha ka ny tsena. Mampalahelo mihitsy le toe-javatra satria tena na ny mpitandro filaminana zany tsy misy hita hoe aiza. Taorian'izay raha ny fanazavana hatrany, ny zara telo ireo dahalo ireo, ny tao am-panao-vapoara, trano iray no nirarahan'izy ireo lasantsy ka nodorany. Vokatr'izay, vehivavy mitondra voka iray no maiky ilan'ny afo tao amin'ny trano fonenany. Ary io alina iny ihany nanao andihana anankitelo zareo. Nanao teo Troisième ny tapany dia nanao tany tao an-tsena ny tapany dia nanao teny am-panao-vapoara pilana voambolona ny tapany. Dia inona moa ny zavatra tena nampalahelo tena am-panao-vapoara zany dia nidorany tamin'ny rarahany sasy avy ny manodidina ny trano teny amin'ny tafo
dia raha matoa voka izay efa akaiky toteraka no kila mainy afo tao dia maty tena mampalahelo izany ka izay no nairana ny mpitondra fanjakana mba asio fidirena akaiky ty Ambatondranana ty fa anisany tena mampalahelo dia mampalahelo satria tanàna distrika ve ohatra mpivoan-tanàna no misy jaratra ohatran'izany. Mialohan'izay andehana dahalo hafa ihany koa no nanafika mpitondra sarety misa 4 naka biriky eo amin'ny 300 metatra miala ny tanàna. Lasan'izy ireo ny omby ny tarika ireo sarety ireo. Mpangala biriky miala kely eo amin'ny 200 metatra n'Ambatondranana eo mpangala biriky Voamaraina amin'ny 7 no dalahony dahalo malainy ny omby. Dia azony daholo ny omby tamin'ny sarety anankefatra dia niady tena niady ny fokon'olona sy ny anona nefa moa tsy dia afaka nanosa loatra le fokon'olona noho le tsy fisian'le fitaovana eny am-pelatanana tany niady tany ihany moa zareo niady tany mba tota ihany le omby tany amin'ny toerana efa manjatonjato kilometatra le izy. Manao antsoava amin'ny mpitondra fanjakana sy ireo tompon'andraikitra mahefa araka izany ny mponina ao Ambatondranana hijery akaiky ny fahoriana menjady amin'izy ireo. Tsy vao izao no narenesana tranga tahaka izany amin'iny faritra iny saingy tsy misy vahaolana azo tsapahitanana ary mihamafy hatrany ny fanafiana sy ny famonoana olona ataon'ireo dahalo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nisokafana tamin'ity androany ity ny fandrafetana ny tatitra momba ny fikajiana ny zavaboary ara-biolojika eto amintsika izay nandraisan'ireo mpisehatra maro anjara. Nandray ny delegaciona Camerounais ihany koa ny ministera ny tontolo iainana fionana izay mifantoka tanteraka amin'ny fifanankalozana traikefa mahakasika ny angovo natoraly. Henri Florio. Tafiditra ao anatin'ireo firenena 10 izay manana biodiversité tsy manan-tsahala miavaka amin'ny firenena hafa manerana izao tontolo izao i Madagasikara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny atrikasa izay entina handrafetana ny tatitra nasionaly ho an'i Madagasikara mikasika ny fampiarana ny fiarovana momba ny zavaboary biolojika sy karazan-javaboary mananaina eto amintsika. Fifanarahana iraisam-pirenena izay nankatoavin'i Madagasikara tamin'ny taona 2010 sy 700. I Madagasikara izay tsy maintsy manao tatitra isan-taona mahakasika ity fampiarana ny fifanarahana ity. Ny fampahafantarana ny olana ny iainan'i Madagasikara eo amin'ny fampiarana ny fifanarahana iraisam-pirenena io no vokatra andrasana aorian'ny izao tatitra izao amin'ny antony mahatonga ny fahasimbana ara-biolojika. Tsy maintsy manana obligation Madagasikara manao tatitra ny fampiarana an'io convention io eran'izao tontolo izao. Ny vokatra aloha ny zavatra tsy maintsy atao voalohany dia azo aiza ny progrès Madagasikara amin'ny fampiarana ny convention sur la diversité biologique na mahakasika ny biodiversité. Misy zavatra maromaro anatin'ilay convention, misy aloha convention de Haïti izay ahitana objectif eo amin'ny roapolo eo dia voakasika anatin'izany ny conservation na biodiversité, ny utilisation durable na ressources naturelles dia ny implication ny société civile, secteur privé, ny secteur public amin'ny amin'izay resaka conservation sy resaka utilisation durable na ressources naturelles zay. Sehatra maro no mandray anjara amin'ny fandrafetana ity tatitra nasionaly ity. Anisan'izany ireo ministera voakasika sy ny ONG ary ny vahoaka eny fotony. Ny fandrafetana ny drafitra tahaka izao izay entina hamantarana misimisy kokoa ny fandraisana andraikitra ataon'ny mpiantsehatra miankina sy tsy miankina isa-tokony amin'ny fiarovana ny ala sy ny karazan-java-mananaina misy eto Madagasikara. Zany ireo ministera isan-karazany izay mampiasa na koa zany mandray anjara amin'ny fikajiana karazan-java-mananaina, ao ihany koa zany ireo ONG isan-karazany, eo ihany koa moa zany ireo olona ifotony dia ny zavatra tena hoe andrasana amin'izy ity zany dia ataontsika hoe fikajiana ny karazan-java-mananaina aloha mazava loatra, dia eo ihany koa moa zany izany fikajiana ny karazan-java-mananaina zany dia natao ho fampihenana fandraisana anjara zany amin'ny fampihenana ny fahantrana. Etsy ankilany tamin'ity androany ity ihany koa no nandraisany eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana ny délégation avy any Cameroun. Ny bantoerana nandritra ny fiona ny fifanankalozana traikefa eo amin'ny firenena rotota mikasika ny paikady amin'ny fampiasana ny angovo natoraly, indrindra fa amin'ireo hazo izay anaovana angovo. Tanjona amin'izao fiaonana izao ny ampahafantarana ny politika ny Madagasikara mikasika izay fampiasana hazo azo avozina izay. Jery hidindinika
idintika amintsika parti malagasy momba ny atao hoe fitantanana ny atao hoe ressource naturel any hoe raha marina kokoa dia momba ny fitantanana ny resaka atao hoe bois énergie nany hoe hazo zay anaovana angovo eto Madagasikara ijery zay mety atao hoe zavatra efa vitatsika na ndraikefa nanatsika mandrona an'izay dia anaovana fifanakozana amin'zareo amin'ny zavatra vitany satria manana koa izy karazana atao hoe sakana am'fatitrany an'izay mba ahafahana mitantana maharitra ihany koa zany ny ressource any aminy. Mbola maro ny sakana ho an'i Madagasikara amin'izay fampiasana angovo izay, manodidina ny 17 tapitrisa metatra cuba isan-taona ny filana. Ilaina ny fisian'ny fifanakalozana tahaka izao mba ahafahana manatsara ny filana eto amintsika. I Madagasikara izay manana tanjona fototra lehibe entina hitantanana ny ala. Anefa ny fahafatsy mamokatra noho ny ressource atao tsy mbola kelikely dia tsy afaka atao hoe aharitra zany raha hoe tsy maintsy omena fahafapo zay filana zay. Dia Madagasikara zany ny roso fametrahana an'ireo fitaovana rehetra amin'ny alalan'ny fanampin'ireo atao hoe mahavana avy any Dilambato mba afa-tsy mametraka fitaovana hoety miasa mba hatanterahana amin'izay fantanterahana an'izay filana zay amin'ny lafiny angovo. Dia mba ahafahan'izareo parti camerounaise maka izy mitrakifa aty amintsika mba ahafahany mitondra zany any aminy raha ohatra ka azo adika na azo amboarina mba ahafahan'izareo mametraka le azy mbola manolo izy amin'izay lafin'izay. Miantoka ny atao hoe fitanana maharitra ny ary eto Madagasikara ary ny faharoa hoe fametrahana fifampitondrana atao hoe gouvernance amin'izany fitantanana zany ary amin'ny fahatelo dia fametrahana famatsiana ara-bola maharitra mba hiantohana izay fiarovana sy ny atao hoe famezalanja ny ala. Ny ministeran'ny tontolo iainana izay tsy mitsahatra mikatsakatra ny fiarovana ny valan-javaboary sy ireo karazana zava-mananaina izay isan'ireo harena sarobidy eto Madagasikara. Voatolotra anao indray ary ireo pejiny dokavarotra rehefa avy eo ijery mahakasika ny passeport isika izay niato efa nanomboka tamin'ny 1 aogositra lasa teo. Hita eo ihany koa ny asa miavaka amin'ity androany ity dia ny fanamboarana ireny elo lehibe ireny izay hita eny an-tsena eny. Rehefa avy eo ary. Finaritra miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraotra fa amin'izao fotoan'izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magique mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahana mialoha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Exceptionnelle rentrée avec l'Internet by Telma. La 4G partout avec le Wingle à seulement 75 000 ariars. Pour la maison ou le bureau, la Powerbox à seulement 285 000 ariars. Et pour le très haut débit, la fibre optique en illimité uniquement chez Telma est à seulement 249 000 ariars par mois. Et un mois d'abonnement à la fibre optique vous est offert pour tout abonnement durant le mois de septembre. Le meilleur de l'Internet est chez Telma pour la rentrée. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fera indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Tu crois qu'elle est comment la vache qui fait du kiri? Elle est tout carrée comme le kiri. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri kiri kiri. Araka ny bande annonce hitantsika teo iny girl follow away dia izay indray no ronan-tsara raha antsika anio alina amin'ny 10:30 eto amin'ny Cool TV. Fa ny ian'izantsika ny vaovao kosa indray dia miato indray ny famoahana passeport etsy anosy nanomboka ny farany volana aogositra lasa teo. Olana ara-teknika no antony izany raha ny fanazavana azo fanadina. Mitsahatra indray ankehitriny ny fanamboarana sy ny famoahana passeport ety amin'ny birao famokarana izany. Ny alatsinainy 7 ny volana septambra lasa teo no nanao famplazana tao amin'ny pejin'izy ireo ny avy ao amin'ny polisy pireneny etsy anosy.
Ny faharaiky amin'ny telopolo ny volana aogositra lasa teo no fantatra fa ny antony fanamboarana noho ny antony teknika izay tsy nahazahoana fanazavana mazava. Tsy nahazo baiko hamaly ny fanontanian'ny mpanao gazety ny tompona andraikitra natonona raha ny nambarana. Tsy voasambany anefa no nandrenesana olana amin'ireo milina mpanotany pasiporo vokarina eto amintsika fa efa mateti-pitranga nanomboka tany amin'ny taona 2024 tany. 3 herinandro no feim-potoana lava indrindra ny sinifikatsoana izay nitranga tamin'ny volana desambra 2024. Herinandro kosa ny fotoana fohy indrindra ny sian'izay fatapahana izay raha tsy ahivona izay nitranga ny volana jona 2024 lasa teo. Tsy karitra nefa ny fitombony sandan'ny fanamboarana pasiporo natao izany aza ny kalitaony tolotra omena ireo mpanjifa. Lasa 7,3 ariary izany tamin'ity taona ity raha toa ka 2,3 ariary ny teo aloha. Tsy mbola foafaritra atreto ny fotoana iverenany milina mpamokatra pasiporo amin'ny laoniny. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny polisy-pirenena na ny ministerany atitany. Lafo mavao hafa kosa indray dia mbola tsy miverina amin'ny laoniny famatsiana rano ho an'ireo fokontany maro eto Antananarivo sy ny manodidina. Isany mitaraina amin'izany ireo mora miverina amin'ny fanasana lamba sy ny fantsakana rano. Mbola tsy voafaritra kosa ny fiverenan'ny famatsiana rano amin'ny laoniny hono teo anivon'ny Jirama Ivrishara. Tao anatin'ny 3 andro no nanana olana ara-pamatsiana rano teto Antananarivo sy ny manodidina. Ora maro isan'andro ny tapaka ny rano tamin'ireo fokontany maro nanaovana fanadihadiana. Tao ihany koa ireo tsy nahazo rano tanteraka nandritra izay 3 andro izay. Ankoatra ny fokontany Akadindravola no tanterina teto amin'ny fampahalalam-bavao. Isa mitondra faisana ihany koa ny fokontany Ambondrona sy ny fokontany Ambalavao Isotry. Rano taty aminay zao nanomboka Fakomaly dia Omaly dia androany tapaka foana dia sahirana be ny olona matsaka aty aminay. Dia zao milahatra be foana ny bidon, sasa miady mifamaly ohatr'izany satria hoe tsy mahazo rano zareo. Tsy mahazo rano dia miferinay izay tapaka amin'ny paopy, sahirana be. Ilaina ilay rano nefa ny olona misy sasany tsy mahazo, misy sasany miasa. Mandritsy ny 3 andro izay tapaka matetika ny rano. Mandeha kely dia mijanona. Mandeha kely izy aloha eo amin'ny adiny iray dia mijanona. Dia tapaka indray dia miverina. Dia mandeha kely indray dia tapaka. Ao anatin'ny 2 andro nefa ny tapaka ny rano. Anay mba handeha ara-dalàna ny rano. Mba satria betsaka ny olona mivelona amin'ilay sasalamba sy amin'ilay karama matsaka. Isa misedra olana amin'ny fatapahan'ny famatsiana rano ireo mivelona amin'ny fanasana lamba sy ireo patsaka. Mitarazoka ny fanatanteraina ny asa fivelomana ary tapaka ny fidiram-bola sy ny karama tao anatin'izay 3 andro izay raha ny fanazavana. Tsisy rano nasana lamba na angovanana nefa ny tompon-damba tsy mety fa ny lamba voakobana ihany ny ilaina. Mianja lamba vita izy vao manome karama. Tsy fiatsaika mibetsaka amin'ilay karama manasa lamba mihitsy ilay izy. Nomboka tamin'ny Fakomaly no mandeha kely ohatr'izao foana ny rano dia veo tapaka tsy mandeha mihitsy raha tsy hariva be amin'ny enina amin'ny fito any. Raha tapaka amin'ny folo any amin'ny 12 amin'ny ray any indray vao miverina ny rano. Miandry dia hoe mandeha kely indray dia tapaka indray vao dia tsy mandeha intsony indray raha tsy hariva be. Nanomboka maly dia nanomboka tamin'ny 1 juska tamin'ny 4 tapaka. Dia androany iray izy nandeha maraina tamin'ny 4 maraina tapaka tamin'ny 10. Izay mikarama manasa lamba nety nefa dia tapa-drano lava izay tapaka fihinanana ankizy sakafo. Tapaka kapoaka izay manomboka izao raha tapaka lava ohatr'izao foana io. Araka ny fanazavana azo teo anivon'ny Jirama, olana ara-teknika vokatry ny fahasimbana fitaovana manodina herinaratra momba ny famatsiana rano eny Mandriseza no miteraka ny fahatapahan'ny rano ankehitriny. Efa ndalana ny fanamboarana saingy tsy mbola voafaritra mazavatra eto ny fiverenan'ny famatsiana rano amin'ny laoniny. Fanontaniana napetraka ny mpanarabavao ny hoe aizao aiza ny fandraisana andraikitry ny Jirama manoloana ireo fitarainana sy fanamariana avy amin'ny mpanjifa indrindra mahakasika ny fanatsarana ireo fitaovana sy milina mpamokatra herinaratra sy rano. Mbola tsy mipetraka ny politika fiahina ny sokajin'olona marefo eto Madagasikara fa olana maharitra kosa ny tadiavin'izy ireo amin'ny hoe mahaleo tena ara-bola sy mivelona amin'ny fiainana andavanandro no takiana ary vaolana maharitra fanadina Ivrishara zany. Miaina anaty fahantrana lalina ny ankamaroan'ny malagasy ankehitriny any amin'ireo faritra ambany tanàna sy ny manodidina ny tena tsy takona fenina ny fahantrana sy ny fahisaranam-bahoaka raha ny fanadihadiana natao. Ho an'ny fokontany Ambalavao Isotry nanaovana fanadihadiana
Mivelona misasa lamba, ny fivarotana ny masaka amoron-dalana, ny fitsimponan'ireo kojakoja madinika sy ny karama fibatana entana, ny akamaroan'ny mponina. Isan'ny angatan'izy ireo ny hitondrana vahaolana maharitra, ahafahany mahaleo tena rabola sy mivelona amin'ny fiainana andavanandro, indrindra ho an'ireo tsy manan-kialofana. Raha ohatry ny manokana aloha dia tena tiako raha misy hoe asa maharitra. Na hoe hivelomako, tena hivelomako zany andoavako fatsany, ampy hivelomanay zany, telo mianaka. Mbola tsisy loatsany, fa vary, menaka aloha dia efa misy vary, dia menaka savony. Misy tsindraindray ohatra hoe bodofotsy, dia misy manome vary masaka. Etsy ankilany, mbola tsy tafapetraka araka ny tokony izy ny politika mazava, iny ireo sokajin'olona marefo eto Madagasikara. Hatreto, tsy ampy ny fampiofanana amin'ny paleo tena rabola azy ireo amin'ny fiainana andavanandro. Tsy misy afa-tsy toerana tokana ihany koa ny mandray an-tanana ireo tsy manan-kialofana Anarivony eto Antananarivo sy ny manodidina. Misy ny politika izay apetraky ny ministera ao anatin'ny lavitrezaka, fa ny fiezaka zany dia ny famerenana azy ireo na ny amin'ny tany haviana na ny amin'ny toerana izay efa site de recasement moa filazan'ny ministera anazy, any amin'ny toerana izay efa ny ministera izay fametrahana an'ireny olona sahirana reny manodidina Antananarivo izay miala ny eto an-tampon-tanàna Antananarivo. Ny atotanisa zany nandalo amin'ity toerana ity dia olona eo amin'ny valonjato eo nefa nandalo tato amin'ity toerana ity, nefa zareo mijanona eto zao dia eo amin'ny 80 zany zareo ato tokantrano 200. Mbola tsy nisy hatramin'izao fanampiana maharitra avy amin'ny tompona ndraikim-panjakana isan'ny tokony raha ny fanazavana, na alana ihany koa ny fitsidihana teny an-toerana. Mijanona ho vahaolana vonjy-tavanandro toy ny falorana kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro, fotsiny ihany no hifaninanana ireo tompona ndraikitra isan'ny tokony, indrindra mandritra ny fotoana ny fifidianana. Tahaka ny mahazatra anatin'ny fampahalalam-baovao asa miavaka indray nentina aminao amin'ity androany ity fanamboarana ireny elo lehibe ireny izay hita saika manerana ny tsena eto an-drenivohitra. Michel Aranarzo. Eto Analakely, amoron-dalana tahaka izao no misy ny toeram-piasan'ny sitraka mpanamboatra itony elo lehibe fampiasan'ny mpivarotra itony. Hazo, vy, fantsika, lamba, ireo amin'ny ankapobeny ny fitaovana ampiasainy isan'andro. Amin'ny 7 ora maraina sitraka no mamonjy ity sokajiny ho boraony ity isan'andro. Manamboatra elo, mamatsy ireo mpivarotra eto amin'ny manodidina ihany, ary mazana mandefa ihany koa any amin'ny faritra. Zay mahavita firy moa zany zay isan'andro fa hitanay zany eto dia ihany aloha tsisy hoe alefa makaika fa misy mandeha makany amin'ny province sasany hoe elo be vita amin'ny ady varotana vita eo amin'ny 20 zay isan'andro, eo amin'ny adiny ray eo zany zay va mahavita raiky. Mianatra raha tsy mianatra be no ahay andray. Dia ino ny antony hoe ito no asa atao? Ka hoe io zany mba mahafinaritra, io zany mba mahafinaritra fitadiavam-bola zany dia mba azo zany hitanao raha misy komandinay manatitra an'ilay hazo. Taro le vy kely? Dia le vy kely koa efa misy komandinay zany manao an'ilay izy. Mandrafitra fotsiny izay dia mivarotra. Efa 10 taona no nanamboatra sy namorona ity elo ity sitraka. Saika teo aminy ireo elo hita mivelatra eto amin'ny tsena Analakely. Asa madinika no isokajiana izany, saingy asa madinika mahavelona raha ny fanazavany. Izany mafimafy kokoa noho ilay vita soa. Mafy toy noho ilay vita soa. Jerenao amin'ireny fotsiny. Izy aloha mavelona. Mavelona mihitsy izy. Hamelomana asa. Mihitsy namelomako vadina zanaka. Tia ihany fa tsisy vadinasa hafa mihitsy fa tia ihany asa. Maharitra 2 hatramin'ny 3 taona ny elo lehibe vita malagasy iray. Mandinina ny 5,000 sy 2 alina ariary ny masokarena ary 2 alina ariary no mihoatra arakaraka ny angezany sy ny ahavony ny vidiny. Namoaka fampahafantarana ny Canal Plus Madagascar fa ny chaîne Canal Plus Sport 2 chaîne izay ao anatin'ny bouquet canal dia andefa mivantana ny lalao izay eo an'ny Madagascar sy Senegal ny alahady ho avy izao zany hoe alahady fa 7 volana septambra 2024 amin'ny 2 ora sasany eto Madagascar. Voalohany izao zany hoe lalao izay tanterahana eto Madagascar no mandeha ao anatin'ny chaîne canal amin'ny Canal Plus Madagascar izay.
fa nivaty-antsika maresaka iraisam-pirenena any Japon. Olona ampolo no namony aina ary maherin'ny 300 ireo naratra. Izay ny vokatry ny fandalovan'ity fondreby tany amin'ny toerany atry ny maly fanadinana. Goavana ny adirin'ny takaitra navelany rivodoza JB tany Japon. Raha ny taremarika ofisialy, 10 ireo namony aina, raha 500 ireo naratra. Potika tanteraka ihany koa ny seranam-piaramanidina aokan'izay Osaka. Olona maheriny iray tapitrisa treto no tsy misy herinaratra vokatry ny fahasimban'ireo andrinjiro. Tapaka tanteraka ihany koa ny fifamoivoizana na an-tanety io na anabakabaka. Tsy ity no rivodozana hery indrindra nandalo tao Japon, saingy isan'ireo nampitondra takaitra goavana hoy ny Prime Ministre Shinzo Abe. Nanome toky ny tenany fa hanao laharam-pahamehana ny famerenana amin'ny laoniny ireo fotodrafitrasa simba. Raha nambarany teo anivon'ny sampana mpamantatry ny toetrandro japonais. Nahatratra 70 kilometatra isan'ora ny tafidrivotra nentin'ity rivodoza ity, ary 20 kilometatra isan'ora ny afainganam-pandehany. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Sava-mandro dia avelo amin'ny fodalo. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arafnat, miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV, narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Tsara indrindra. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit, au final, tu es tout loin de nous. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.